fatika isa tika isa ihule rutini biwe biwe salisa mora ya mita karukai hey ha wow wow uyanda ale bouger Madagascar paradisiaque, atamana na para vacances, kamar vai tabela meadi. Madagascar île magique, la musique sonne qui Malagasy, Miss Ambiance. Ella, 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 ella. Enfin, la musique Malagasy va confirmer. Ella, ella.
Ya makasitraka indrindra ny divin sy ny tariny zay tonga teto amintsika eto navay moa zany no mpitarika raha anisany nandia niaraka tamintsika foana nandritra ny prime maromaro anisan'ny nasandratra tato anatin'ity prime ty izany hoe malagasy zany ary dia faly fa malagasy zay moa zany no loha hevitra nentina dia zay natonga ny nareo ny safidy hoe andao asehontsika ny dian'ny reo faritra eto Madagasikara. Betsaka miarabantsika rehetra tonga atao amin'ny salina sy any an-trano rehetra koa izany hoe zavatra tianay zany manasongadina an'le gasy dia androany ohatrany hoe manarotana kely amin'ny anehoanan'izy noho ny fiarah-miasa ho an'ny mpazapa sy ny divan. Teo foana ny divin hatramin'izay ary dia omentsika tehaka be ry zareo satria tsy mora ny hoe ao anatin'izany prime dia mena fotsiny hoe tiry ny hira dia manomana ry zareo anatin'ny fotoana foy dia mirary sobida be ho anareo ao anatin'izany divin izany tsy adinoina ihany koa ny majestic zay nandia niaraka tamintsika ihany koa satria dia misy mpandia akoatran'ny divin moa zany araka tamintsika ny mpitendry ihany koa moa zany dia misy an'ny Rilanto sy ny tariny misy an'ny Tax misy an'ny Mathieu Riri eo ihany koa i Jactery ao ambadika ao zany ary ireo manao ny feo lavitra tiafatsika mafy be tompoko. Ie tsy hoe ela dia ho avy ny vokatra fa miandry ny vokatra avy amin'ny opérateur anankiray sisa isika dia zay no antony isiny izay fahatarana izay satria tsy maintsy mahazo ny vokatra rehetra kosa aloha zay vao omena ny valiny ianareo fa mialohan'izay dia mamela anareo hisaotra nyreto namana zay nanoana satria tsy misy ny fandarina ohatran'izao raha tsy eo ny mpanoana eo aloha zany ny sponsor ny Orange ny Caprice ary ny Nutrivit ary eo ihany koa ny nanome ny loka rehefa avy eo ho hitantsika eo moa zany ny Macafé boutique ny Art boutique ny Aliciris ny Joy Trend ny Fusion ny Bébé Abord Chic by Fabiola Miss Cloche Galax Sweet Kids Access Mobile ny Chic by Fabiola ny Luminel Tandem Déco Iray by Arim H Style Varboba Caprice Techno Connectcom ary Rafidy Prosuzy dia ny nampiakanjo anay mpanamasaka ny fandarana moa dia tantely rakotoary velo ho an'ny mpifaninana kosa dia nisy ihany koa akanjo ny mianjaika créa nanaovandry zareo teo ny fanamafisam-peo nisy ny Natural Sound ary ny jiro sy hazavana miaraka amin'ny effet spéciaux azafady dia avy ato amin'ny Plaza zay mampiatrano anay Plaza by Canal 7 vidéo dia ny Chic by Fabiola eny Ambondrina sy ny Andranomena nanao ny coiffure sy ny maquillage dia ny mpandiza hitantsika teo moa zany ny Majestic sy ny Divin dia makasitraka atsika rehetra efa miandry zany isika amin'izao fotoana izao hoe iza no hibata ny amboara na ao anatin'ny sokajy kids na ao anatin'ny teens fa dia mandra-piandry an'izay aloha dia aleo isika hijery reto zavatra alefandry zareo avy any Akorondrano ireto. Araka ny nambara teo dia anolotra ny vokatra amin'izay ary izahay ary dia ankasitrahana ihany koa ny vali photografie izay maka sary ny mpazapa nandritra ny fiatombohan'ny ity mpazapa Yong ity ka andao sika hidina dia atsona ny ankizy hiditra eto ny mpazapa kids Mandroa ary ianareo aloha. Efatra mena tao. Ataontsika ery ambony indray nareo efatra dia izay vao antso dia midina ety ambany. Ndao hiaro. Sao. Tena efa tsindrin-dona ny ato anatin'ny efitrano sy mino fa nareo any tokantrano ihany koa. Satria tsy misy hoe mihintsana intsony moa zany eto fa anambara izay mpandresy no tena ho ataontsika eto. Na izany na izany dia misy ihany koa ny filaharana hoe iza no faefatra, iza no fahatelo, faharoa sy voalohany dia ny faefatra no antsointsika voalohany
ary izay voantso aminareo efatra menadady mandroso ety aloha ety tsy aivina hatrany fa nanome isanjato 50 isanjato ny safidy avy amin'ny mpitsara 50 isanjato kosa ny anareo mpijery raha ho an'ny kids aloha dia atao hoe tsy tena nitovy hevitra ihany ny mpitsara sy ny mpijery ho hitantsika hoe taiza hoaizany tsy nampitovy hevitra ny mpitsara sy ny mpijery fa ny faefatra aloha rehefa natambatra izay rehetra izay dia tafiditra faefatra nahazo 7 faingo 420 isanjato PZP espace K1 Yaro. Fatelo tao anatin'ny fitambara ny safidy ny mpijery sy ny mpitsara dia ny PZP espace K 3 mendrika. Teo amin'ny mendrika anisany hoe tsy nitovy ny mpitsara sy ny mpijery satria ambony dia ambony mendrika faharoa teo amin'ny mpitsara ary izy kosa nefa no faefatra teo amin'ny mpijery ary dia ny voalohany notonontsika satria rehefa manonona ny voalohany dia manonona ny faharoa miankina aminareo zany hoe izy amin'izy Roland no hompandresy ao anatin'ny Pazapakits. Iza zany hoe zay mandresy zany no atsonay dia midiny aty zay mandresy no antsona izay mandresy no antsona fa afaka midina miaraka amin'ny an'ny faharoa nahazo ny isanjato ambony indrindra rehefa natambatra ny an'ny mpijery sy ny an'ny mpitsara tovolahy izy PZP espace K 4 miantsa no mpandresy Pazapakits ary faharoa kosa fanirina izay afaka mandrosy ihany koa. Teo amin'ny nahazo ny voalohany dia nitovy aminareo mpijery sy nareo mpitsara samy miantsa avokoa no nahazo ny isanjato ambony indrindra. Ny faharoa no tsy mitovy araka ny hitantsika teo fa faharoa teo amin'ny mpijery faharoa teo amin'ny mpijery fanirina faharoa teo amin'ny mpitsara kosa mendrika. Dia miantsa zany no mpandresy araka izay voalazantsika teo izay tehaka be ho azy. Ye araka izany moa dia tonga ny fotoana zay efa niandro reo tao ambany teo hoe inona zany ny loka inona ny loka satria tsy maintsy mahazo tsy maintsy mahazo rehefa miaraka amin'ny Dreamina dia tsy misy an'izany hoe mandeha mody maina zany aloha fa dia atombokontsika amin'ny lokan'ny laharana fahaefatra ao anatin'ny Pazapakits zany ndahoary. Ny loka ho an'ny fahaefatra ary ny fahaefatra dia mahazo akanjo mafana ihany koa perfecto tsara be mahazo basket misy bon d'achat 100 000 ariary misy bon d'achat 50 000 ariary ary afaka manorina kely ny tanàna New York ianao amin'ilay hoe Lego Architecture New York City mahazo sandales en cuir sur mesure mahazo bon d'achat 50 000 ariary dia mbola misy bon d'achat 500 000 ariary ihany koa ny coiffure esthétique dia misy bon d'achat 300 000 ariary afahanao mietsena ary avy amin'ny Connectcom dia omeny housse waterproof ianao perche selfie speaker kids ary omena ihany koa ianao smartphone. afaka manao aloha zay ny any ny fahaefatra satria izy ao anatiny ao daholo
ao anatinao daholo dia azo ny sesokafana raha tiany seho jerijerena rehefa avy eo hoe zao dia jerena raha ohatra ka te hijerijery izy zany tonga dia telo iaro no fa efatra ary misy ihany koa nefa ny loka izay efa nomanitsika manokana ho an'ny aro a ho fanampiny fanampiny na aiza na aiza laharana nisy azy zany a dia reto ny loka efa nomanina ho an'ny aro ho an'ny aro a dia omenanao ihany koa ny ensemble avy any amin'ny Chic Fabiola ary mbola mahazo tenisy ihany koa dia faly manolotra anao izy ay solomaso fanampin'ilay teo zany dia mbola misy ao anatiny ao ie tsara tare ny arony se ie toizatsika indray ary a ny laharana fahatelo pazapakitsy ho anao mitondra larana fahatelo anatin'ny pazapakitsa dia jereo angely lokanao hoe mahazo perfecto ianao a mahazo basket tsara be ianao a mahazo pondachat 100 000 ariary ianao a mbola ampiana 100 000 ariary anankiray a omena coussin ianao a dia omena Lego Creator 3 en 1 Blue Power Jet ay tonga dia roplanina kely maniditsidina omena sandal en cuir sur mesure ianao a omena pondachat 100 000 ariary a dia misy selfie stick mini P5 Remax a dia pondachat coiffure esthétique 500 000 ariary tsy adinona ihany koa ny pondachat 300 000 ariary ary misy an'ireto lokany Connectcom reto os waterproof perche selfie speaker kids ary tsy adinoina ny smartphone BTB ie dia mbola misy loka fanampiny a satria tsy maintsy nahazo an'ireto ihany koa ianao a ry mendrika ho anao kosa ry mendrika dia mahazo robe avy any amin'ny Chic Fabiola ianao dia mbola misy tenisy tsara be ihany koa io e ary mahazo poketra dia tsetsitsetsikely dia mahazo farajou anankitelo dia mahazo gitara mavokely tsara tare dia mahazo sertete anankiroa dia bracelet anankiroa ary eyeliner anankitelo dia ty ary ny solomaso e ia izy mivavitokana dia mahazo amin'izay gitara mavokely favitokana ao anatin'ny kids ie diratsika ihany manaraka faharoa reto indray lokany faharoa ary larana faharoa anatin'ny pazapakitsa dia omena akanjo mafana aloha ianao omena perfecto omena basket misy pondachat 100 000 ariary omena pondachat 150 000 ariary omena kids color changing mug omena Lego Creator 3 en 1 vacation getaways zany hoe Lego io dia mahazo sandal en cuir sur mesure mahazo pondachat 150 000 ariary dia misy sport clip-on bluetooth headset Remax dia pondachat ho an'ny volo sy ny endrika 500 000 ariary dia mbola omena pondachat 300 000 ariary feno mihitsy ny armoire dia omena bisikleta tsara be avy amin'ny KTM ary ny Connectcom dia manolotra anao os waterproof perche selfie speaker kids ary tsy adinoina ny smartphone andeha bisikleta amin'ny letaleta zany ody ie mandeha knak mbola misy fanampiny ihany koa ho an'ny fanirina iny ny bisikleta tonga dia ataovany amin'ny bisikleta avany amin'ny KTM ho an'ny sery fanirina dia misy ensemble onomen'ny Chic Fabiola ihany koa ary misy tenisy tsara be jereo ange dia eto amin'ny larana voalohany amin'izay kosa ary sika izao ndao ary ity kosa ny loka voalohany ho anao pazapakits satria ianao voalohany dia mahazo akanjo entina amin'ny tiandro mangatsika be ity perfecto mahazo basket misy pondachat 600 000 ariary be zao miampy pondachat anankiray 200 000 ariary ho anao mbola omena pondachat 200 000 ariary fanampy le 200 000 ariary ray teo mbola misy ray zany dia mahazo kids home fragrance mahazo Lego Nexo Night on Castle lany misy ny andro mandahandahatra an'ireo mahazo boots anankiray dia sandal
pantalon cuir sur mesure bon d'achat 200 000 ariary hafa ihany koa ividiana kilalao na zavatra ohatr'izany dia misy metal hi-fi earphone dia misy bon d'achat 200 000 ariary tsy adinoina ihany koa ny bon d'achat 500 000 ariary ho an'ny volo sy ny endrika dia misy kosa mangamanga be zay ry sa io jereo angeny tsarany dia raha ohatra ka hoe misy akanjo tena tianao atao amin'izay tiavanao azy dia mena bon d'achat 100 000 ariary ianao mbola pina 500 000 ariary zay bon d'achat zay ividiananao akanjo mihaja ary mbola afaka mividy miasa kiraro akanjo sy ny sisa 300 000 ariary fanampiny ianao tsy adinoina ihany koa fa dia ny caprice dia manolotra anao gitara tsara tare miaraka amin'ny foniny ary manolotra anao chèque géant caprice fa aza adinoina ihany koa fa misy zavatra maromaro omeny ny connectcom ho anao reto misy webcam misy speaker ho an'ny ankizy misy perche selfie misy housse waterproof ary misy Xbox 360 dia tsy adinoina fa ianao moa tia miantso antsy dia amena tablette Tecno Droid Pad 7D dia ampandrosotsika ny géant-ny connectcom izay anolotra an'izany Xbox 360 ho an'ty izany mandrosoto afaka milalao foana sady meno hira azo maromaro ny zavatra azo atao anina ya dia atsisakitsika aloha nareo kids fa andray an'le lehibe sika andray an'ireo tinsa indray sika fa mbola tsy miala eo nareo makasisiny kely fotsiny angamba zaka tsika fa sao dia mety zaka ireo ndao aloha atsisakitsika kely dia mbola mahazo satria mohatra ny ankizy rehetrarehetra dia mbola misy fanampiny ny anse ry miantsa io ary ho an'se manokana aloha ry miantsa dia omeny ny chic by Fabiola akanjo miaraka amin'ny short ianao zany hoe miaraka ireo ary mahazo ihany koa kiraro tsara be ie dia ampandrosotsika avy atsy ambony kosa amin'izao ny pazapa tins Oui, adiny teto la Xbox 360. Lava lela to amin'ny tinsa ohatrany hoe zareriny aty ambony dia lava be Amin'ny aminao le valony dia tsy maintsy ianao ny eny fa zay eny miaraka amin'ny mpijery koa ny teo amin'ny tinsa dia azo atao hoe ny fanakaiky be ihany ny safidinareo mpijery na izany aza tsy mitovy ihany koa ny safidin'ny jury ny anareo mpijery dia natambatra teo moa zany ny 500 sy 500 manome an'izao vokatra izao fa efatra ao anatin'ny fitambaran'ny naoty fa efatra ihany koa izy teo amin'ny safidin'ny pitsara PZP espace T4 tsiki izy no nahazo ny ambony indrindra teo amin'ny mpijery saingy ny fanakaiky be ihany ny isanjatonareo mpijery ary dia izy kosa no faefatra tany amin'ny mpitsara rehefa natambatra zay dia izy no faefatra fahatelo PZP espace T3 tes ary dia iray amin'ny Shmoel sy Priska no mandresy
iza hoe Za mampitaintainaka. teneno fa zay koa ne fa miandry eny ary ny voalohany no tonontsika atsotsika mandroso ety aloha dia ny faharoa tonontsika manaraka eo ihany a tahaka ny kitsy rehefa natambatra ary ny mpitsara sy ny mpijery dia voalohany ao anatin'ny scad stins ny pzp espace T1 Priska faharoa mazava ho azy zany a Shmoel ye dia takizao indray ny filaharana avy aty ankavanana mankaty ankavia ho an'ny tins io zany ya ndao ary avy hatrany dia atolotra indray a ny fanomezana ho an'ny laharana faefatra ao anatin'ny pazapa tins Enao zao larana faefatra amin'ny pazapatiny za eno tsara raha fa omenanao aloha zany ny perfecto ny basket ny bon d'achat 100 000 ariary ny bon d'achat 50 000 ariary eo ihany koa ny sandale en cuir sur mesure ny smartphone holder Remax mini speakers ao ihany koa ny bon d'achat 500 000 ariary ho an'ny volo sy ny endrika mbola misy iantsenanao ihany koa 300 000 ariary dia omena coussin ihany koa ianao dia omena sac à dos en cuir housse waterproof perche selfie power bank teams ary omena smartphone zay zany a dia tsy adinoina satria efa nisy nomanina ho anao ihany koa ka mbola enoy hatrany a ry tsiky ho antsika dia omenanao aloha ny robe avy any amin'ny chic by Fabiola eo ihany koa ny tenisy majejojejo ny poketra ny farazoa anankitelo ny sertety anankiroa tsy adino ny solomaso ny bracelet iray ary ny eyeliner anankefatra ya zay zany a ny anao a ry atsika dia andray ny lokany fahatelo indray isika izao ho anao mitondra ny larana fahatelo kosa ao anatin'ny pazapatins dia ireto ny lokanao mahazo perfecto ianao mahazo basket mahazo vera lycée mahazo bon d'achat 100 000 ariary mbola pina bon d'achat anankiray 100 000 ariary ihany koa ary omena coussin tsara tarehy be mihitsy amena sandale en cuir sur mesure ary mahazo bluetooth headset mahazo mini speakers na hira dia omena bon d'achat afana mikolo endrika stava 500 000 ariary adino ihany koa izany hoe tsy etseny zany fa tsy maintsy mietseny ianao 300 000 ariary bon d'achat dia omenanao housse waterproof perche selfie power bank teens ary smartphone ya dia mbola misy loka akoatran'izay fanampiny ho an'ny tes eno tsara courtes fa tsy ambakany ankizy teo ianao fa mahazo robe avy any amin'ny chic by Fabiola dia mahazo tennis vaovao ihany koa dia mahazo sakamay dia mahazo farajoa anankitelo dia ny sertety anankiroa be zao ny eyeliner natao efatra mihitsy ary bracelet anankiray ya dia omentsika indray zao ny fanomezana ho an'ny larana faharoa ho anao mahazo larina faharoa indray amin'ny pazapatiny sa dia noy tsara tsy maintsy omena perfecto ianao dia omena basket ihany koa omena fer lycée misy bon d'achat 100 000 ariary ao afahana ometsena dia mbola misy bon d'achat anankiray ihany koa 150 000 ariary tsy adinoina ihany koa ny color changing mug miovaova ny sary amin'ilay izy dia omena sandale en cuir sur mesure ianao dia mahazo tablette anankiray dia misy neckband bluetooth earphone Remax dia omena mini speakers dia mahazo bon d'achat 500 000 ariary kolokoloana ny volo sy ny endrika eo ihany koa ny bon d'achat 300 000 ariary afahanao miantsena misy housse waterproof misy perche selfie misy power bank misy bicyclette tsara be avy amin'ny KTM ary tsy adinoina ny téléphone Odays ya iny koa ny bicyclette an'se afahan'se mitsangatsangana ry Shmoel na rosy fanirina zany afaka mandehandeha rosy rosy amin'ny bicyclette fa mbola misy Shmoel indray no latokana ao anatin'ny tins mbola misy fanampiny ho an'ny Shmoel
ho an'ny sery Shmoel dia nohy tsara fa omena ensemble ici avy any musique Fabiola dia omena tenisy mahafinaritra be ihany koa omena portefeuille ary satria moa lahatokana dia omena mini chaîne dia izay tsika ny laharana voalohany ity ary loka voalohany ho an'ny pazapatinsa e nohy tsara mahazo perfecto aloha ianao dia mahazo tenisy tsara tarehy vaovao be ihany koa dia mahazo fer à lycée dia misy bon d'achat maromaro reto voalohany aloha bon d'achat 200 000 ariary dia mbola ampina bon d'achat anankiray ihany koa 200 000 ariary tsy adinoina omena home fragrance anankiray dia mahazo boots anankiray ary raha ohatra ka tenao kapakapa dia mahazo sandale en cuir sur mesure tsy adinoina ihany koa satria ty mozika mini waterproof sports camera Remax any anaty rano ianao makasary zany mirahira dia eo ihany koa ny speaker bluetooth Remax dia mbola ampina ihany bon d'achat 200 000 ariary dia mbola manampy bon d'achat anankiray 500 000 ariary fa namanao volo sy endrika mahazo pofa sy kosa dia mahazo bon d'achat 100 000 ariary manao akanjo tianao zany zay tena mitena mahafinaritra anao dia mbola ampina ohatra hoe ty anao akanjo mihaja kely anao zany dia mahazo bon d'achat 500 000 ariary tsy adinoina ihany koa bon d'achat ividiananao entana PDB 300 000 ariary ary eno reto zavatra nomeny Connectcom anao reto misy webcam powerbank teens misy perche selfie os waterproof sokafo tsara nitsofina satria ianao dia omena PS4 fa ny tena zavatra ihany koa dia reto misy loka avy any amin'ny Caprice tsy inona zany fa omenanao ny gitara tsara tarehy be miaraka amin'ny fonony ary mbola ampina chèque géant ary faranantsika zany amin'ny bon d'achat 600 000 ariary ihany koa mbola afahanao miantsena satria ianao tia mijerijery zavatra amin'ny tambazotra dia omena tablette Technodroid pat CD tsara be ya zay fa mbola misy fanahy ny anrehetra izany ho anao ry Priska ho anao kosa ry Priska dia eno tsara fa misy robe tsara be avy any amin'ny chic by Fabiola ao dia misy amin'le tenisy la mode be reny jereo nge dia misy sakama dia misy farajo anankitelo dia sertete anankiroa bracelet anankiroa ary eyeliner telo dia mahazo solomaso ary aleo atolotry ny atolotry ny Géron ny Connectcom ny PS4 anao mandrosoa tompo tandremo sao mianjera tsy andry naneny mba ilalovan'azy any atokantrano nahazo ny vokatra isika nahazo ny lokany ankizy tiany sasiny kitsa aleo ampandrosoantsika manokany etsy aloha etsy angamby miantsa sy Priska zay samy mpandresy ao anatin'ny skadiny avy ao anatin'ny tehaka no andraisantsika azy mianada tehaka be aro azy mianada fa ny lokany voalohany teo izay notonontsika teo dia mbola tsy tapitra satria dia mahazo atao hoe samy mahazo anyity loka ity ihany koa ianareo menada dia ery ihany koa no masitsika
là là. Oh là là. Ya raha ny hitantsika iny a dia mahazo vakansa any amin'ny Nosy Maurice ianareo menada ary miampy andreny fitsidiana maro isan-karazany izay efa notonona teo ihany eo ny Tia Voyage sy ny Dreamine no manolotra an'izay vakansa sy voyage mahafinaritra be izay ary dia hanolotra ny fanamariana ho an'izany ny Taliara-baritry ny Dreamine Madame Niry Andria Mialiarso. dia ireny omenanareo zany ireo ataontsika hoe tapakila lehibe izay ahafahanareo misidina ary mitsidika ny Nosy Maurice sy ireo rehetra ireo zay dia ty afatsika mafy be izy valo mianada izay tato anatin'ity fifananana ity akasitrahana ihany koa ny mpitsara sy ny coach Iara-Panoelina ihany koa izay nitrotro an'izy ireo nandritra n'izany fifananana izany. Ny vakansan'izy menada mbola tsy maintsy hitantsika eo ihany satria fantatsika hoe mbola ao anaty fianarana amin'izao fotoana mbola misafidy malalaka ny andro andehanana ihany zareo hitantsika rehefa vita ngamba ny rehefa tena any amin'ny vakansa dia mbola horesahany eto ihany izay. Ankoatr'izay ny pazapa mbola tsy tapitra fa ny an'ny kids tsy tiany izany tapitra fa ny XV ireo mihoatra ny 20 taona dia ho avy atoato ny fifantenana eto Antananarivo ny fandaharana afaka herinandro vitsy dia efa ho avy ihany koa ny fandaharana Pazapa XV. Pazapa XV na Exceptional Voice. Ya. Dia izay raha fa dia makasitraka antsika rehetra dia mirary soa dia veloma mandra-piaona indray. Vivez la finale de Pazapa Young avec Orange. Orange.
Écoutez la finale de Pazapayong avec Orange. Orange. Manome amamina ny mozika eto amin'ny Pazapayong ny Caprice. Nutrivit, tsara tsiro, be otrikaina. Mampavitrika ny mpanakanto ny Pazapayong ny Nutrivit.